Izay ny amin'ny niveau hoe fa andro natao ahatsiarovana ny fikambanan'ny Repoblika Federalin'ny Allemagne na ny RFA sy ny Repoblika Demokratika ny Allemagne RDA ny fahatelo ny volana Oktobra. Nisy indrindra ny fanamariana izany androany teny amin'ny trano fonenan'ny masovoan'ny Allemagne miasa sonona eto Madagasikara. Taoriany ny fifidianana solombavam-bahoaka sy filoham-pirenena dia niroborobo hatrany ny fifandraisana teo amin'ny Allemagne sy Madagasikara. Ary ho an'ny taona 15 sy 20 dia tafakatra 4.5 tapitrisa euro ny sandany fifanarahana samihafa. Izay no anisan'ny fanamariana nentiny lehibe ny masivon'ny Allemagne miasa sinoana eto Madagasikara nandritry ny fankalazana ny fetin'ny Allemagne teny amin'ny trano fonenany androany. Raha toa ka nisy fiantraikany teo amin'ny fifandraisan'ny firenena roa tontany tranganisy tamin'ny 5 sy 20 dia niverina amin'ny ary niatsara izany fifandraisana izany raha ny fanamariana izay noentiny. No antitra anterina andritry ny lahateny ny mahazava-dehibe ny fisian'ny fanjakana tsara tantana, fitsarana mampiatra ny lalàna, vahoaka mahatokony fitsarana, ny lalàna sy ny fampiarana izany araka ny tokony ho izy mba hisian'ny tena demokrasia. Taorian'ny krizy izay naharitra 4 taona dia sarotra ny lalana mba hahatongavana amin'ny tena fampandrosoana. Faniriany Allemagne kosa ny anoana hatranan'i Madagasikara mba hanantrarany ireo fanamigoavana. Tsy ny alohan'ny fifidianana ihany no tokony anoana ny feo sy ny etahitan'ny vahoaka fa eo amin'ny raharaham-pirenena andavanandro na eo amin'ny sehatra politika, toekarena na ihany koa sosialy. La voie qui mène au développement d'une démocratie effective et d'une économie prospère après 4 ans de crise et complexe fastidieuse. Notre fort souhait est d'accompagner Madagascar dans cette voie et d'apporter notre appui pour solutionner au mieux les grands défis pour nous. Les hauts responsables sont bien conscients d'écouter et de considérer la voix du peuple, pas seulement juste avant les élections, mais surtout dans le cadre des affaires courantes de la vie politique, économique et sociale. Ny premier ministre et bien gouvernement ont insulté le fitondram-panjakana nandritry ny fandraisam-pitenenana. Ny vahinina saina tamin'ny tsy lanonana ity dia nahitana lehibe ny androm-panjakana, mpikambana amin'ny governemanta, mpanao politika avy amin'ny firenena samihafa, lehibe ny masovo vahiny, mpandraharaha sy ny maro hafa koa. Ankoatry ny fanentanana samihafa dia nanamarika ny fotoana ihany koa ny fampiratiana maneho ny fiaraha-miasa sy ny asan'ireo mpiantsehatra samihafa izay toanan'ny Allemagne tetỳ amin'ny Villa Berlin.